Ben'ny tanàna Mapar miaraka amin'ny Président i Andry Rajoelina. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Ry vahoakan'i Fianarantsoa, akory avy tsika rehetra e! Salama va ny taina? Fa ny antsika tonga dia miasa. Tsapako fa mila diovina ny eto an-tanàna. Maloto loatra ny tanàna. Marina sa tsy marina? Mila diovina sa tsy mila diovina? Fantatro fa sahirana ity tanàna ity. Tsy manana camion fandroapam-pako. Ka zao, tsy mitondra tanam-polo aho. Rehefa lany Christine Razanamahasoa. Mitondra camion a ry ariny ry camion fandrofam-pako ho anareo tompolahy tompovavy e! Camion! Ahoana zany? Fitiavana zany tompokolahy sy tompokovavy e! Ataovy reny hatrany Antananarivo e! Tia an'i Andry Rajoelina nareo kikika mafy be! Vaky ny lanitra! Vaky ny lanitra tompokolahy sy tompokovavy, fa ny hafatro aminareo dia ity a! Raha tia ahy ianareo dia tsotra ihany ny teniko, fidio Christine Razanamahasoa am-pitiavana no angatahako anareo amin'izany tompokolahy sy tompokovavy. Izao ben'ny tanàna! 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 Ary indrindra. Araka ny tenin'ny Soratra Masina milaza hoe, Fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Inona no lehibe indrindra? Fitiavana! Raha tsy ianao no nanao ny tsy nety, aza avela handresy. Ny hadalana fanimbazimana maika mitsangana. Fa tsy ianao ilay tsy naninona indray. No hoe hitomany. Mijoroa! Banjino hatreo ny ho avinao. Avelao izy ny afokany ameno ny tany. Fa sitrano ny fonao hangina rehefa tsy tiany. Tsy ianao, tsy ianao ilay tsy naninona indray no hivarilavo. Atsarao, banjino hatreo ny ho avinao. Mbola misy teny, tany mafy ao am-ponao, fa izay manao ny marina, n'inon'inona manjoa dia tsy maintsy miarina. Ben'ny tanàna Mapar miaraka amin'ny Président i Andry Rajoelina. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra.